Côte d'Ivoire, Niger, Ethiopie ny adversaire-ntsika manaraka. Mbola miandry ny fandaharam-potoana moa amin'izany fa dia ny zavatra afaka tenenina tsy tsy mora ny groupe misy antsika satria ao anaty chapeau fahatelo tsika. Dia eto aho dia manentana antsika mianakavy daholo indray hanohana ny Barea. Aza adino amin'ny sabotsy ho avy izao le 27 ao Mahamasina miaraka amin'ireo zandry kely ao amin'ny Barea Chan satria afaka manao Chan mahafinaritra be koa ry zareo fa manangataka antsika mianakavy rehetra hanohana anazy. Dia ho avy ny fandaharam-potoana momba ny Can 2021 dia manainga sy manentana antsika mianakavy ihany hiara hiara-hientana amin'izany satria Ny tanjontsika rehetra rehetra dia ny hakalifia an'i Madagasikara indray. Zatra ihany ny hametrahantsika ny fitokisana dia izy ihany no mandahatra ny rehetra rehetra fa be da be ny mety vaovao mbola ho avy fa aleo aleo tonga ny fotoana mampety azy dia eto aloha tsika mbola mi-savourer sy manohana an'ireo zandry kely ireo amin'ny sabotsy ho avy izao fa Apetrakintsika amin'ny mpanazatra daholo izany rehetra rehetra izany. Araka ny teneniko teo hoe ho hitantsika eo ihany ny vaovao manaraka fa alefako ny vaovao rehefa misy vaovao fa mbola makamaka maka aina sy miala sasatra eto Madagasikara aloha mety afaka herinandro eo mety hanainga hanainga hody fa ilazako vaovao anareo e fa aleo aloha haka sasatra kely satria somary reradreraka ihany izay lavalava ny fotoana teo amin'ny roa taona sy tapany teo tsy naka aina mihitsy mba haka aina kely e. An! Ok. Allez Barea hatramin'ny farany.